Iza? Diampen'ny Antanirintsoa. Tapaka ny hevitro fa andeha hitady an'ilay kiala menarana eny an-tanà any aho. Efa azoko daholo ny renseignement rehetra. Hatramin'ny toeram-piasany. Aiza no tsy ahitako an'iny raha mbola eto ambonin'ny tany foana koa e? Fa aza mba mifanehatra amiko ihany aloha fa ataoko mahita sy mandraingirainga. Firy taona ve ny niandrasako anao teto? Lany teto ny hatanorako. Tafitikala dia nidaka any aho. Ahoana mihitsy moa no anekeko an'izany? Ndao fa hifankahita tsika. Tsy ampy hafiry ny efa natao raha ianao. Misaotra anaka, tsy mendrika ho anay no karakaraina ohatr'izao e. Raha ny zava-bitanay tena menatra anao zahay. Izay mihitsy. Zao ry izy mivady a! Beba nareo a! Dia atolory ny Tompo ny fiainanareo. Fantatrareo moa fa ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra. Zao noho ny fitiavam-bolanareo dia ny fiainan-janakareo no nataonareo sorona. Tsy fantatrareo zao izay mahazo azy any na sambatra izy na mijaly. Na sanatria maty koa ary. Nefa zao nahatonga anareo taiza ny vola? Ny vola ange mandalo e, mora lany. Fa ny ozona ao ambadiky ny ratsy natao no mitoetra. Aza latsaina tsony se zay a! Efa resy e! Tsy mandatsa fa milaza ny marina e! Mba hanovanareo mifamindra amin'ny sisa. Andao tsika hifanampy hitady an'i Vatsy e! Zay mihitsy e! Misaotra anareo e! Dia zay ny tantarako tale a! Mampalahelo izany. Ah tsy hoe santatra fotsiny re za rehefa aty ivelan'ny toeram-piasana. Tsy mampaninona ve izany? Humm tsy maninona ka. Za anie no manome alalana anao e. Ao fa hanampy anao araka izay azoko atao e. Ilazao fotsiny aho raha hoe misy tokony ho ataontsika. Sa andeha ho any amin'ny polisy? Le mankany amin'ny polisy aloha tsy possible intsony satria efa taona maro ihany izay e. Fa andraso hangataka tolo-tsaina avy amin'ny Tompo aloha tsika e. Eny ary e, izay mihitsy no tokony hatao. Dia miara-mitolona am-bavaka fa raha Izy no miasa, tsy misy mahasakana. Mahay zava-mahagaga tsy takatry ny saina anie Izy e. Tena marina izany tale a. Santatra mantsy e. Misaotra. Tonga eto an-tanà ihany aho ty. Aleo aloha maka aina kely fa tena reraka aho izany. Sady mandinika an'izay tokony hatao. Ary kiala vatsy tokoa ary izay mba manao ahoana e? Mbola velona any sa efa maty? Za kosa aloha tena diso nampijaly vehivavy loatra e. Ka aiza moa no tsy hijaly koa? Tena tiako anie rangahy iny santatra iny e. Tena tsy nampoiziko hivadika amiko mihitsy kala. Zay marina le olombelona tena mora mivadika. Fa rehefa mivadika amiko an dia ivadihako koa ka. Ary tonga dia ivadihako biby olona mihitsy a. Hum. Mba mangataka tompoko. Mangataka madama sy ramose a, noana be aho. Ndry tena mampalahelo ky. Fa iza ny anaran-dry? Mitia tompoko. Aiza ny ray aman-dreninao? Za tsisy dada fa neny no any. Oay ty misy tapa-mofo kely latsaka. Avelao akia, maloto iny. Fa nga zay miraharaha an'izay maloto izany e! Efa zatra. Na maloto aza hohanina foana fa rehefa voky ny kibo dia izay no zava-dehibe. Ka mankarary ange mihinana sakafo maloto e! Tsy miraharaha an'izany izay hoa. Avelao iny fa ndao ndry hividiananay sakafo etsy amin'ny hotely etsy aloha etsy raha noana. Ndao. Tsy aleo mba ho entiko mody, amin'izay koa ne mba mihinana. Hendry kely akia ndry izany e! Ok ary e! Misaotra betsaka tompoko. Tena mampalahelo ahy le zaza tary e. Hitako. Misy izany ny olona dia tena milanja mafy mihitsy. Eny e. Nefa dia zaza hendry kely sady tsara tarehy kely mafatifaty kely ery. Ohatry ny andeha hiverenako any iny ka. Te hanampy be azy izany aho. Mety be re izany tale a. Raha misy ny mba azo atao tena sitrapon'Andriamanitra mihitsy ny manao soa e. Indrindra fa amin'ireny madiniky ny Tompo ireny. Fiarinarena any an-danitra mihitsy izany e. Tadidiko izay soratra masina izay hoe izay manome ho an'ny malahelo dia mampisambotra an'i Jehovah. Izay mantsy ko. Tena hiverenako hojerena any iny e! Dia hanampy azy aho. Sady ianao mbola malalaka be, tsisy vady, tsisy zanaka. Ary ianao ka! Mitovy ihany nge tsika e! Aiza koa e! Za zao tena mbola repotra be mihitsy mitady an'izay misy ny vadiko ko! Sady mbola tsy noteneniko anao tokoa moa fa ny rafozako anie nalaiko mipetraka ao amiko ao e! Tena sahirana be zareo, saika lasa 4 ans mihitsy. Todiny nataony e! Dia amin'ny maha olombelona sy amin'ny maha kristianina indrindra indrindra dia nalaiko zareo. Ekeko hoe tena nanao ratsy ahy izy e, nanimba sy namotika ny fiainako, nefa tsy kasain'Andriamanitra hifamela heloka. Sady izay madio am-po rahateo nahita an'Andriamanitra e. Tena marina izany Tahiry a! Sambatra mihitsy ny vadinao manana anao. Hay, azafady. Tena tokantrano sambatra ange izay raha ohatra ka tsy nosomparan'ny olona e. Ndao aloha tsika hamonjy ny asa amin'izay e! Sady mahasaro-pisainana ny mpiasa. Efa misy misisio mihitsy hoe miaraka hono tsika. Loza. Raha samy mpiasa koa dia ianao ny olona akaiky ahy indrindra e! Sady mahafinaritra ahy miresaka aminao. Tena aleo mihitsy ianao asondroko grade ka! Ataoko adjoint-ko. Mety aminao? Misy ohatr'izany aiza indray moa e! Misaotra tompoko. Tena efa ela ihany izay nidinkodinako teto izay fa tsy hitako mihitsy ny misy an'ilay zaza. Mba aiza ary? Andraso ialana nenina ihany fa sao mba hita eto ihany e. Aiza indray re izao misy potik'anina e? Andraso fa hakaroka. Toa izao efa taola-manga efa matsatso be. Ity ve eto hohanina intsony? Tsisy tsirony intsony ity. Itsy, itsy amin'ny fanariam-pako itsy izy. Tena izy io. Andraso tonga akaiky eny. Aleo mijery afaka. Efa miteny aho hoe maloto ary iny sady mankarary. Oay e, madama tsara fanahy. Miala tao anaty fako tao ndry. Ka za noanako, sa hividiananao sakafo ohatran'ilay tamin'iny indray aho? Raha tia ndry a, dia hoentiko any amiko ndry. Karakaraiko tsara sady misakafo tsara, tia ndry? Hontso, malahelo an'i neninay aho ko. Afaka entintsika any koa nge izy e. Marina? Zay ahay? Ndana ange nisy teneno ary. Endrasina vetivety eo ara fa ndeha hiantso azy a. Ie dia aza ela na zany aza fa maika a. Vetivety fotsiny, mihazakazaka be a. Neny a! Neny! Ahoana akia zanako? Misy olona haniraka Andriamanitra izay ary alainy hipetraka any aminy hono tsika sy Neny. Marina hoe akia? Sao dia mba olon-dratsy nefa izany? Aa, tsy olon-dratsy izany aloha ny fijeriko azy e! Sady vehivavy nge izany e! Izany e! Dia ahoana no ataontsika roa amin'izany? Ny hevitr'tsika moa izany no tiako tenenina raha marimarina kokoa e! Andao ry Neny ho any a! Tsy zarantsika ary ve? Aiza ny alalan'i Neny raha izay ny famonjen'Andriamanitra ho antsika mba hialantsika amin'izao? Marina akia izany. Maharani-tsaina ange ity zanako ity e! Sambatra mihitsy aho nomen'ny Tompo an-dry. Za zany tena sambatra manana an'i Neniko. Andao ary tsika ho any e! Sady milaza mbola maika izy ka sao lasa raha ela be tsika sy Neny, heveriny fa tsy ho avy mantsy. Mandana haingana ary raha izany e! Neny ô! Ahoana akia? Ny mba faniriako a, ny mba ho afaka amin'izao tsika sy Neny, mba hanana trano ohatry ny olona rehetra, mba hisakafo tsara, dia mba hitafy tsara, dia hianatra ohatry ny ankizy rehetra koa za. Mety a! Mba satrin'i Neny anie izany e! Saingy tsy afaka manoatra izy. Matokia ny Tompo anaka fa mbola ho avy ny maraina vaovao antsika mianaka. Eny Neny a! Za efa mivavaka foana mihitsy, sady mihaino vavaka moa Andriamanitra ô! Zany mihitsy! Tsika anie mivavaka amin'Andriamanitra velona e! Oay e! Tsy hay intsony ilay madama, tena lasa izy fa taraiky tsika sy Neny, heveriny fa tsy ho avy angamba tsika. Aiza e? Ohatray, mba olona inona koa re tony e? Sa mivoaka avy aiza? Zany ve ny fiarahabana olona rehefa miditra biraon'olona? Or letia e! Elah anie izany resahako izany fa tsy io tableau io e! Aoka tsika hifanaja kely ramose azafady a! Ato amin'ny biraoko anie ianao e! Oadray letia e! Dia inona moa izany no iraharahiako an'izany? Dia ndao ianao mivoaka, azafady indrindra. Hein! Aiza mifandroandroaka kely tsika azafady a! Sao dia ingahy koa lahy zay vao gaga? Rehefa tsy zaka ramose le zavatra fohana dia ajanony a! Oadray, fa nga elah nampivoaka ahy? An! Hein! Petraha tsara fa sao dia hitsoko sécurité eo a! Antsoy ny sécurité an'lah e! Tsy matahotra an'izany ny aty. Fa inona izany no tadiavinao e? Hitady an'i Santatra ry Bainina aho. Tale ve? Tsy ahoako na tale na tsia fa aiza izy e? Mbola tsy ao izy e. Za kely aza mba hivarotana saka be loha a! Oadray, io mbola mihidy io ny biraony raha tsy mahatoky ianao e! Tch, le ty e. Amin'ny manaraka izany miverina e. Sao dia misy zavatra? Tsisy e. Monsieur iza moa azafady dia ampitaiko aminy hoe nitady azy teo ianao? Akombondra angaha vavalahy fa angaha la polisy a! Oadray, mafana ve ny andro e? Ary ohatry ny olona tsy vaovao amiko io bandy io a! Iza ary? Tsy asako saina rangaha. Sao mba tsy teto kosa akia nareo no nihaona fa toeran-kafa a? Teto mihitsy Neny a! Tadidio tsara aloha e! Efa hoe teto hoa! Za nge tsy zazakely intsony e! Efa 10 taona be zao! Hay tokoa moko! Ka na olon-dehibe aza anie akia misy fanadinoana kely ihany indraindray e! Neny a! Efa hoe tadidiko tsara fa teto mihitsy! Ka inona moa izany fa efa lasa izy izany e! Ndao hiverina fa izay izany ny sitrapon'Andriamanitra. Andray kosa e, tena mandiso fanantenana kosa izany. Tokony mba niandry ihany izy. Tsika nefa tsy dia ela akory. Andao akia handeha aho. Neny a, Neny, ty izy e. Aiza? Tamin'ny tsikitsiky be io. Toa Mademoiselle Santatra? Vatsy? Tena ianao ve io? Za ihany ity Mademoiselle Santatra a! Vatsy efa resin'ny fiainana e! Fa nga nareo mifankahalala? Eny akia. Fa inona nefa no nialan-dry tao amin-jaky e? Nefa jereo anie ity fiainan-dry e! Tsy aleo ve tao ihany e? Izaho angaha moa niala? Tsy azoko. Tsy niala izany aho fa nariany aty e! Tena vao maika maizina amiko vatsy a! Fa nariany ahoana? Hum, tantara lava be izany Mademoiselle Santatra. Hum, tsy maintsy tantarainao ahy mihitsy izany androany e! Ndao nareo mianaka entiko misakafo dia tantarao ahy. Nga ianao tsy hoe maika indray? Na maika aza aho, efa vonoiko mihitsy ny fotoanako androany aloha ka. Andao tsika handeha. Sady za noana be zany. Zany? Ao fa ataon'i taty voky be foana amin'izay ndry a! Marina? Merci taty! Fa taiza aloha taty tao no tsy hitanay? Nijery zavatra vetivety tetsy ampita tetsy fotsiny akia za a! Za efa saiky kivy mihitsy fa diso fanantenana indray izany. Nefa mba efa faly ery teo. Taty ngamba mandainga izany e. Mihaino anao ary aho e. Sady mazotoa ihany aloha misakafo e. Ianao ange ry santatra ka ny fitahan-jaka fotsiny e. Fa ahoana akia? Tsy mpiasany izany aho fa vadiny. Ahoana? Izay no marina e. Fa notereny aho hiteny hoe mpiasa rehefa eo imasonao. Andriamanitra o! Eny e, efa ohatran'ny mpiasa ihany moa izany no nitondrany ahy tao e. Asa hoe natahotra anao angamba izy sa ahoana fa mody nolazainy hoe handeha hiakatra aty Tanà izay. Mody nindrana aho nony tonga taty, avy eo izy nitsoaka. Tena lehilahy tsy matahotra an'Andriamanitra. Aiza izany ny marina? Soa fa tsy nanaiky ho vadiny iny. Efa nanindrinindry mandra ihany. Tena soa mihitsy. Nefa ianao bevohoka dia vita ny nandroaka anao. Ilay zaza tsy manan-tsiny no mampalahelo. Fa ny mbola mahalasa ny saiko anie dia hoe zanany ve mitia sa tsia e? Tsy azoko. Mpivady ve nareo ka tsy zanany ahoana? Ka hitanao, izy niteny hoe vao 3 volana hono no niarahanay, nefa ny kiboko tamin'izay efa 5 volana. Tena maizina amiko e! Na za koa aza. Eny e, apetrakitsika amin'ny Tompo ny zavatra rehetra. Ny fitsaboana an-dry aloha izao no imasoantsika. Rehefa miverina ny sainao dia mivaly daholo ny fanontaniana manitikitika anao. Any amiko aloha nareo mianaka no mipetraka, zay e! Zany ve? Misaotra betsaka mademoiselle Santatra. Ah tsy hoe Santatra fotsiny re e! Raiso toy ny rahavavinao aho. Hoe hitan'ny ahy izany? Mamaly vavaka Andriamanitra ô! Tanteraka ihany ny faniriako. Eny akia zanako a! Inona avy aloha ilay fanirian-dry e? Manana trano aho an, misakafo tsara dia mianatra koa. Ao fa tanterahantsika daholo izany e! Ampianarin'i Taty ndry, zany a! Hoe misaotra Taty a! Voky? Ie! Tena voky be! Ndao amin'izay ary isika handeha raha voky e! Misaotra Santatra a! Andriamanitra anie hamaly fitia anao fa tena tsy voavalinay mianaka izao. Ny Tompo akia no isaorana a! Tsy misy zavatra kisendrasendra izany anie ao amin'ny Tompo e! Fa efa planiny daholo ny zavatra rehetra. Na izao fifanenantsika izao aza. Tena izany mihitsy. Mandroso nareo mianaka. Misaotra. Waouh, tsara be ato neny e. Petraha tsara Mitia fa aza mipendipendina. Ndry koa, avy aloha ankizy hanao izay mahafinaritra ny fony a! Efa tranonareo nge ato e! Aza mihafahafa mihitsy. Hita ho ary taty. Jeren'i Neny ilay fandriana, mievotrevotra be. Oh ry Mitia, mialà ianao teny. Jereo anie ty lotonao e, mbola tsy nidio akory. Miala tsiny re Santatra, ny ankizy moa ankizy e, ny aniko. Efa hoe tsy maninona hoa. Andao aloha tsika mianaka hisasa e, tsy mendrika an'ity tranon'i Taty kanto dia kanto ity izao lotontsika avy any amoron-dalana izao. Andao fa atoroko anareo ny douche e, efa misy akanjo maromaro ireo novidiantsika. Tena misaotra re a! Tsy hitanay mihitsy izay teny entina hisaorana anao marina e! Efa hoe tsisy fisaorana hoa fa izay tokony nataoko ihany anie no nataoko e! Tena zava-dehibe izao vitanao taminay izao ka! Tsy ho adinonay mandrakizay! Tena miala tsiny Tahiry fa tsy afaka niakatra mihitsy aho omaly fa nisy nanahirana ahy izay a. Tsy maninona ka. Milamina tsara ny teto? Amin'ny ankapobeny aloha milamina e. Oay, saika adinoko marina fa nisy nitady anao anie teo e. Iza? Tsy haiko iny tovolahy ohatran'ny tsy milamina iny e. Fa tsy milamina ahoana? Mba olona manana maha izy azy ihany ny fijeriko azy fa dia manao lohana jilamboto e. Sady tsisy fahalalam-pomba mihitsy. Fa mba iza koa ary izany? Nga izy tsy niteny ny anarany? Tsy niteny izy fa amin'ny manaraka hono izy miverina eo e! Humm, misaotra. Andeha hamonjy asa aloha fa mazotoa ary ianao e! Eh, tale koa toraka izany e! Ô ramatoa ty a! Mba omeo kely an'ilay vola nomen-dRavinanto hitsenahana teo iny aho aloha mba hilokana e! Fa le rangahy ty ve adala e! Sa hitady loza ndray? Zara aiza mba hiedran'ny olona? Ka haveriko anie izany e, ampitomboko kely fotsiny. Aza midaladala ianao Rajery a! Mba mipetraha! Zaranao aza mahita sakafo hohanina za te hiverina ohatratry ny taloha ndray izato izy. Le ramatoa ty koa tsy mba azo ifanarahana mihitsy ka. Ataovy anie e! Heverinao fa tsy nenao ny be indrindra raha roahan'i Tahiry ato ndray marina. Tsy sahy mandroaka antsika ato izany iny e! Dia tohizo ary ny adalanao dia ho hitantsika eo ny vokany. Ary ao ianao andanako hoe tsena fa atoandro ny andro. Azo daholo kosa angamba izay ny zavatra tokony hovidiako taty ka no. Kay! Ary le rangahy ty izany koa ve e? Natao haingona tapik'andrina fotsiny matso e! Mbay ramama fa aiza mifampibambana? Tony ve le soavaly avy any anaty ala ireny no mivoaka sa inona? Efa sady mandona olona no mbola tsy manao azafady, ianao indray no mbola manositosika eo. Ka dia haninona? Sa mitady ianao? Dry! Fa toa iny tsy zaka. Ohatra e! Nifanehatra amin'ny mpaka kitay indray ialahy Ranjaka. Aiza ny zanako? Atao inona? Nga tsy efa namidinareo izy iny? Nga izy ity voatabiko no hoe amidy? Ohatray! Fa ny vola kilasinareo koa nga heverinareo fa vola kely? Aa aiza fotsiny ny zanako fa mila azy ahy e! Tsy hahita an'izany intsony ianao ramatoa tia a! Fa nataonao inona ny zanako tsy manaiky an'izany aho? Efa lafo iny e! Veloma ianao! Ye! Miverena ianao aty a! Miverena! Aleo aloha asiana fitsaokana madinidinika fa mitabataba be tsy. Iny re olona sakano ahy iny e! Inona koa ty mahasempotra an'ilay ramatoa ty sa nenjehan'ny alika rombotra tany hono zato izy? Omeo rano aloha. Zao le olana tamin'ny tsy nanomezanao ahy vola. Io tsiniko io anie ka manan-jiny be e! Mangina teo fa sao any aminao indray no atotoko izany hatezerako izany marina mafy. Oadray! Fa nisy inona e? Nifanena tamiko tany an-tsena anie le Njaka e! Marina ve? Tena marina? Dia mbola marina ihany? F'enao ty ve efa mivika kely sa maninona? Dia aiza hoy ny kalatokantsika no nataony ka? Tsy haiko e, mba niezaka nanontany azy ihany aho fa ny vavan'ny rainy nataony avo, efa lafo hono iny. Fa lafo ahoana e? Nga izy ity friperie? Dia efa namidintsika taminy hono e! Taiza no nahitanao azy fa hiverenako masiaka any e! Tonga dia ingaiko ambony ambany! Heverin'ny tsy karate ceinture noir et blanc angaha zao bandy zao? He! Teneno ahy le toerana. Efa hoe tany an-tsena. Ka an-tsena ramatoa ty midadasika be a! Teo amin'ny fivarotan-kena e! Andraso fa zao ihany aho dia hiainga masiaka. Aleo entiko ty vy ty. Izy anie rangahy ty efa lasa e! Nga izy heverinao fa hijanona eo tsony? Eka marina, tsy maintsy mividy eny iny rapitso, haleo endrasako eo. Manao ahoana? Nilamina ve nareo mianaka tato? Tena nilamina be rehefa mbola mamerina ny fankasitrahana e! Hay ve ohatra za za voky ry taty a! Za tena voky be mihitsy! Nijery dessin animé teo aho dia rezotory! Zany ve? Tsara be k'y izany a! Fa zao a! Efa nahita sekoly ianaran-dry taty, dia mianatra ndry manomboka rahampitso. Hoe merci taty! Avia aloha ataoko bisous kely mihitsy! Ao ary e! Mahasosotra kely anie izany e! Mamy! Misaotra Santatra. Io indray ilay misaotra. Ok izay hoa fa be loatra ka. Ka mendrika isaorana foana anie ny zava-bitanao e! Tena tsy voavalinay marina e! Fa ao Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hamaly fitia anao. Tsisy isaorana ary e! Rahampitso rehefa avy manatitra an'i Mitia mianatra dia andeha ho any amin'ilay anadahiko dokotera, any amin'ny hopitaly. Efa niresahako izy hijery anao mantsy. Izany? Hum. Dia mahatadidy amin'izay izany Neny e? Eny akia, sady arahana vavaka. Aza mbola tenitenenina amin'i Tahiry izany ah! Fa maninona no tsy tenenina amin'i Tahiry e? Zay roalahy niaraka hiady amin'ledala any, hahataonay mahita. Mba moramora rangahy ty rehefa miteny ah! Tsy maintsy miteny amin'i Tahiry aho e! Ny amin'inona io? Io fa saro-pisainana. Nifanena tamin'ilay ramatoa ty ho'a anie hono i Njaka e! Njaka iza? Ka ilay bandy nitondra ny vadin'ingahy e! An? Taiza? Na tany an-tsena. Dia ahoana hono? Nga tsy nanontanianao hoe aiza vatsy? Lazainy f'efa namidinay hono efa lafo dia tsy mety miteny izy e. Tokony jerena hoe aiza misy an'izany bandy izany e. Izay mihitsy no tena tokony natao. Fa ny zava-dehibe aloha, efa fantatra izao hoe eto amin'ny manodidina eto no misy an'i Ledala. Ary raha vao mifanena amintsika mihitsy tonga dia atao haza lambo. Izay mihitsy ka. Ahoana ry bainina? Ty indray le bandy tsy mahalala fomba. Ahoana ry se a? Tadidin'i Langa aza. Ny olona tsy dia mahalala fomba ohatranareo anie mora tadidy kely e. He, moramora ty vava fa sao dia voataingon'ny totohondry eo vao gaga a! Mba olona ohatr'izao ihany ianao ramose dia mampitovy tena amin'ny olona tsy nianatra ko. Nefa ohatran'ny hoe olona mba manana ny maha izy azy ihany anie izao fijeriko anao izao e! Inona no isan'ny lasaina amin'izany e? Tsy ady amin'ingahy aloha za fa mbola ho avy ny anjaran'ingahy e! Ao ny debat-lah! Efa ao izy e! Ndao jereo ao. Mbola tsy tapitra ny antsika mitsam a! Tsy maintsy mbola hotohizana. Maharary saina. Sa mafana ny andro? Io izany tonga dia tsy hody izany intsony e! Aiza no tsy ahitako anao eo e? Njaka! Fanao inona aty ianao? Ary ahoana koa no nahitanao ny toeram-piasako? Fanontaniana re izao e! Dia iza amin'ireo izany no valiako voalohany? Fa mitetiky ny ho aiza hono ity izy? Sa mihevitra fa ho vitavita fotsiny amin'izao no nametrapetrahanao ahy mandritry ny firy taona? Resaka efa vita izany Njaka a! Tsy anjara ny antsika. Hum! Dia heverinao fa hanaiky mora fotsiny amin'izao Ranjaka? Fa mitetiky ny hanao inona hono izato izy? Ny fitiavana anie tsy ifanerena ramose e! Ka rehefa tsy hanaiky mora aho tsy maintsy hiafara amin'izany ihany io e! Sao dia heverinao fa vatsy ary aho? Mipetraha tsara a! Ah? Inona ity mahataitra? Sa heverinao fa tsy fantatro ny tantaranareo sy vatsy? Taiza no nahalalanao an'izany? Ahoanao inona izany e? Ssy, tsy ahoako koa rangahy izany a! Hanaraka anà moramora sa efa fantatrao ihany ny tohiny? Lasa ianao mivoaka ny biraoko sao hiantsoako sécurité eo a! Tsy atahorako izany sécurité anao izany e! Aty! Hay! Avelao-nao aho! Fa inona ary izany ao amin'ny biraon'ny tale izany e? Vonjeo! E! Fa ataon'lah iny izy? Miala koa elah any a! Bandy ry le ty kitihana ramasa a! Ka mitady izany elah io a! Sécurité! Eto mivoaka any io! Mbay e! Hitako ny lalana mivoaka. Mbola tsy tapitra iny a! Mbola ho avy ny manaraka. Tsy maninona ve ianao teo i Tale? Aa, tsy naninona aho ka. Misaotra betsaka Tahiry a! Tsisy isaorana re a! Fa iza iny e? Ohatran'ny hoe bandy tsy milamina izany a! Iny ilay fofombadiko taloha e! Soa za fa tsy nanambady an'iny fa nahay namantatra tsara ny sitrapon'ny Tompo. Tena zany mihitsy. Raha iny ny vadinao a, tena nitondra hazo fijaliana mangidy mihitsy. Mbola tsy vadinao aza izy, reny ny nataony ko. Izaho mihitsy nanapahako hevitra hanajanonana ny aminay. Mety mihitsy ny nataonao ka. Ka za zao tena mahatahotra. Fantatro fa tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny iny. Aza matahotra re fa Jesoa no miaro anao e. Tsisy avelany hikitika na dia ny singam-bolonao aza anie e. Fa ataony ohatran'ny anakandriamasony ianao. Tena misaotra. Aleo mihitsy aloha hody ka. Tadidinao marina moa ilay zaza nangataka tamin'iny? Ie. Nalaiko hipetraka ao amiko izy mianaka dia nampidiriko nianatra. Handeha haka azy aho io. Tena tsara kosa izany ko. Fiarinarena any an-danitra ny fiatrana ny malahelo anie e. Zay fa mazotoa ary ianao e. Eny re tale a. Tonga tany am-piasana ange Njaka e. Zany ve? Ahoana no nahitany toeram-piasana anao? Tena tsy fantatro. Za ara mba gaga. Amin'io aho mandrahona be sady saika hamono mihitsy. Niova be izy. Lasa mahery fihetsika be. Ny masony aho mena be. Tena mino aho fa mety mifokafoka an'ireny zava-mahadomelina ireny iny. Mila mitandrina ange izany ianao ry Santatra e! Aza adino ny vavaka a! Tena izany mihitsy. Lasa ohatran'ny matahotra aho. Aza manahy fa ny Tompo momba anao e! Raha mbola manao fihetsika hafahafa, maninona raha manatona manam-pahefana e? Mety izay mihitsy angamba no ataoko e! Za ange sady mikendaina no rito ny voloko e! Soa fa tonga haingana ilay mpiara-miasa tamiko. Tena aleo mailo sy mitandrina ihany Santatra a! Hamaly faty mihitsy izy, izay no tanjony. Izay indrindra, tsy mahay miaina tsy. Ela izay tsika ramatoa ty tsy mba nampiaraka kely a. Tadidiko ery ny fahiny. Mba mareneo e, aty tanana esory fa nga zazakely any tantananao. Le ramatoa ty koa sao dia mampirafy ahy matoa menatra tantanako. Ka efa mikentrona ny tananao fa hafa ny fahiny e. Jereo, marokoroko be. Marenina teo, ny famelomana anao ihany anie mamparokoroko an'io e. Sao dia mba hifanainga ety amasom-bahoaka ety vao gaga. Mangina e! Iny le njaka, jereo iny. Aiza, aiza? Hay elah androany. Aleo tonga dia anondrotako tanan'akanjo sy ny pataloha mihitsy. Le rangahy ty ve adala e! Short anie no anaovanao e! Dia mbola foritra ihany. Jereo anie ty feanao e, mahia dia mahia. Dra. Mangina ianao e! Raha tsy izao tsy fantatra hoe voninkiady e! Oay leity e! Reto indray le anti-dahy sy anti-bavy reto. Mahita koa reto ny farany ka. Aty elah aty. Tonga de miala a. Oay, toa miseho manositosika. Ka mitady elah? Sa, sa zao no tediavin'lah? Avelao aho fa tsy mitady e. Mifona aho. Vonjeo aho ramatoa a. Ye, apetraho ny vadiko fa aza ingainao amin'ny vozon'akanjony ohatr'izao a. Jereo fa tena miainga mihitsy ity tongony. Kenda, kenda. Ary lasa mipitsika any raha tsy te hahita lohan-jilamboto eo e. Aiza ny zanako? Ka mbola mitady izany? Aa, tsy mbola mitady aho e. Ndao hitsoaka ramatoa ty a. Lasa mihitsy. Zany ny iainana kitihanao aminy eo. Raha ny foko no napariko teo tena matiko teo elah, mbola nandefitra tamlah aloha aho tamin'iny. Be zezy teo nefa rehefa tokoany tokoa tsy hita akory ze hiapoaka. Ny fahadisoanao mihitsy koa anie iny e! Raha niara-niasa tsika, vitatsika iny fa nareo laozanareo mivandravandra fotsiny. Fa tadiavinao hanao inona aho e? Za vavy antitra ity ve dia havidy hifanehatra amin'ny olona bokona sy lava ranjanana eny? Farafaratsiny ianao nijery kobain'ny kapohana farahatony e. Aiza nahitako an'izany vetivety eo? Ny tananao atao kobay rehefa tsy mahita e. Mila miofana aty amiko mihitsy ee, ampiofaniko miady. Be zeste hoa ianao nefa tsy hita akory ze apoaka. Hitanay indray anie androany le bandy mpangalatr'olona sy mpanararaotra iny e. Le hoe naka ny vatsy ve? Eny leroa a! Dia ahoana? Saika nataoko nahita mihitsy raha tsy nisakanan'le ramatoa ty ako. Inona koa izany eo? Aza be style eo ah! Fa ahoana neny a? Io aza ningahy nizaka tamin'ny vozona akanjony ko nievaieva fotsiny, tsisy ray tanany le nizaka akory. Mangina teo, manala baraka tsy. Mody nandefitra fotsiny aho se mba hisian'ny marimaritra iraisana. Mampime sy mahita atao mihitsy koa nge nareo mivady reto e. Fa zany eo ihany fa mila fantatro mihitsy anie izany olona izany e. Aleo fa atoroko an'se izy raha sendra mifanena tsika e. Sady tsisy dikany am'se zany. Za nge tsy hiady aminy fa mila hitako fotsiny ny vadiko e. Zay ihany. Taty ô, za maha-ampianaro fa tsy haiko mihitsy ity. Aza manelingelina an'i Taty kindry fa mba reraka avy niasa ange izy io e! Tsy maninona mantsy izany. Tian'i Taty be mihitsy ary izany ko. Avia! Avia ary e! Izao a! Isan'andro a, rehefa misy zavatra tsy hay dia mila mangataka tolo-tsaina amin'i Jesoa aloha voalohany indrindra. Fa Taty mantsy olombelona ihany. Azon-dry e! Eny Tompo. Tena gaga amin'izy io mihitsy hoa za, izy vao sambany mba nianatra, amin'io taraiky vao niditra fa tena mahay izy an! Ka zay le fiasan'Andriamanitra e! Tsy takatry ny saintsika. Tena zany mihitsy. Aiza amin'izay ary le tsy hain-dry? Hitan'i Taty! Ô ramatoa tia, tia indray ny anao. Hitako ny hevitra. Hevitra inona indray e? Sao dia hevitra vorotsiloza? Hevitra vorotsiloza maninona indray izao e? Ka midobodoboka be fotsiny fa tsy tsisy apoakako n'iny. Mangina teo zao hoa. Aleo tsy kotabaina fa jikona raha moramora vatory regny hijerena ny trano. Dia avy eo ah lazaina amin'ny tahiry. Ohatra mety a! Hay hevitra kolapiady mihitsy ny an'ilay vadiko ka no. Ianao io mihitsy no vorotsiloza. Mientanentana sy midoboka fotsiny nefa rehefa tonga tokoa ny tokoa tsy teo fa kanosa lahatra. Aza mamely mafy loatra reny a! Ary ndao fa sao dia manjavona eo ihany iny. Ary mba miafinafena rehefa za sanatria miherika eo io a raitsim-potsiny eto tsika. Ary ty tongotrao mibakabaka ty mba moramora fa sao dia henony eo e! Aza mifanaratsiratsy kely tsika azafady a! Aty malaky fa merika ny anao. Tsy hita ve? Aa ndao. Misy vaovao mahafaly ho lazaina an'i Seth. Lazao ary e. Hitanay ny tranon'ilay bandy. Tena marina ve? Misaotra anareo. Mety be. Hevitra fa ty amiko izany an. Mandainga eo le ebola ty. Hevitra fa ty mantsy izany. Ny fahitana ny trano no tena zava-dehibe e. Zao ihany tsika dia andeha ho any. Izay mihitsy. Aleo hampiditra tenue de combat aloha za. Miala any ray le rangahy ty sy le fihetsiketsehany marina. Raha za ianao a mijery olona fa ajanona le rangahy io fa hanimba zavatra any io. Mangina ianao e, za nga ka nosaotra anao. Za mila manavotra an-janako. Ary aza ela fa hariva ihany ny andro e. Calme ianao e, vetivety ah. Mety zao. Hehehe, reny zolo avy eny anaty ala ireny no tsy hitako hehe, manenina zao ty loha no afatotra ohatran'io. Raha tsy zao tsy fantatra hoe mpiady ramatoa ty a! Esory reny fa ihomehezan'ny olona amin-dreny anie ianao ry dada e! Ndao leroa, mijanona ialahy raha ohatra ka tsy hiaraka amiko fa vitako io. Tsy laitra mintsy le rangahy ty. Lasa zay mama, mivavaha ho anay. Ataovy matsirotsiro ny sakafo fa hiady mafy zay e. Ty le trano e. Sûr amin'izany ianao? Maso be efatra be izao ve no mijery leroa? Ary tena mpanakarena izy izany a! Raha tsy izany ve hahavidy ny vavy tokana e? Eny tokoa! Vonona tsara Dada a! Mbola tsy fantatra mantsy izay ato a! Vonona tsara leroa! Eny ary e! Fa inona ity ataonareo ao aorianako ao e? Aleo sena eo aloha fa nareo no mifanentana tsara e! Aiza ary Dada izany? Aiza ilay ireny fihetsiketsehana be tany an-trano ireny e? Izay vao misy olona tany. Ary aza mifampitazotazona fa inona ary ity e? Ahoana ny anareo? Io le bandy, ahay elah? Ary inona ny ataon'lah aty? Avoahin'lah ny vadiko. Oay le ty e! Ataoko inona izay vadin'lah? Tsy misangy amin'ny se a! Zary le ty ny vadin'i Vatsy a! Aiza izy? Izy iny le ty efa lafo a! Tsy azonareo zany tsony iny. Nga izy ty entam-barotra no hoe amidy sy lafo e? Ka zay izy amin'ny ray aman-dreniny e! Lasa mandeha any fa sao dia hahita raharaha amiko eo a! Mangaro biby an-davaka mihitsy reto. Tsy miraharaha an'izany aho fa avoay tao ny vadiko e! Miala e! Fa maninona raha tonga dia nasiana tany e? Tsy hitanao angaha tsika tonga dia natosiny teo iny e? Saika nianjera mihitsy, izy koa tena matanjaka be ko. Tsika anie bandy be anakiroa e! Iny koa ve dia ataontsika ampy antsika mihitsy ka? Nareo koa be resaka fotsiny nefa tsy hita eo izay hapoakako. Oadray! Aiza ary nareo zany? Tsy ampy ahy ndra tena naronao teo aho fa zany eo ihany fa nareo mitsam reto angaha nifankahalala ka? Bandy tsy mahalala fomba zay iny e! Tonga tao amin'ny biraonay tao. Hay tena efa ratsy taiza avy any an-kibon-dreniny mihitsy le dala raha izany ko! Inona izany ny atao e? Nankaiza ny zanako? Dia ho sanatria efa novonoin'i Lery ve sa namidiny ambongadiny nangalany tombony? Ko raha tsy henako! Ny zava-dehibe aloha an, efa hita ny tranony. Mety ho any amin'ny polisy aho angamba. Azo atao an'io rangaha. Miara voafoaka ao ange izay raha ohatra ka manao an'izany nareo e. Ka tsy maintsy izay ny lalana dada raha te hahita ny marina. Lety e, tony koa rangaha vonanto tsy mba havana mihitsy, tsy azo ifampirarahana. Mba ialahy anjanako. Fa ho aiza ianao e? Miakara fa ateriko aloha vao any am-piasana aho. Za rangaha ty manana ny tongotro roa, tsy vao nahita ny tôbila aho akory. Tezitra. Rangahy mahita paotsy. Tena aleo mailo a! Tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny izany re ny raha azoko tsara. Hay ve iny bandy iny ny vadin'i Vatsy e? Dia inona izany no hataoko nefa? Sa handeha hiverina any Majunga? Hum, non, tsy raikitra izany ka. Mbola tsy réglé ny compte-n'i Sikala Santatra mantsy. Eo tsisy miala maina izany e. Tsisy resy tsy miady izany koa rangaha. Fa ahoana marina ary nahalalana iny hoe vadiko Vatsy e? Sa ny olona tany an-tanàna no niteny? Zay no nisarahany tamiko e! Mety tena zay mihitsy ah! Aiza moa ny ahalalana an'izany raha tsy zay? Eo ndry mipetraka a! Eo taty andrasana fa hamita asa vetivety fotsiny aho dia mody tsika. Eny tompoko. Dia ahoana izany ny ataoko? Ho lazaiko amin'ny santatra ve hoe vadiko anie ilay vehivavy lazain'ny fofombadin'ny fa vadiny iny e? Ss! Sao dia manahirana izany? Na koa hoe hanova fifandraisana eo fa aa, avelao amin'izao fotsiny ka! Bonjour ndry. Bonjour. Ahoana Tahiry a? Manao ahoana Tale? Tena azafady fa atoandro aho vao tonga fa mbola nisy nanahirana kely ahy zay e. Mhm, tsy maninona ka. Fantatro fa ianao tsy manao kitotoa ny asanao izany. Fa matoa ianao tsy tonga dia tena nisy antony lehibe. Misaotra tompoko. Izy aloha no mitia e, zaza tezaiko ao. Tadidiko izy ka. Hay tokoa moa. Dia ahoana akia? Efa mianatra izany? Ie. Sady mahay io an. Zany, tsara be izany. Andeha hody amin'izay aloha izay mianaka fa mazotoa ianao e. Tahin'i Jeso a. Misaotra. Za angamba tsy hody tsony fa hamita asa e. Efa atoandro vao tonga ko. Ok ary e. Ndao kia. Velomy tonton. Velomy ity. Tena ela nareo ka! Nanahoana ny tany? Nandamoka e! Fa zaho ahoron'ny ny entana dia ndao hitsoaka. Tsy azoko fa manenina. Mitady andeha ho any amin'ny polisy ilay zalahy iny e! Ary raha izay no misy a, dia tsy ho afa-maina eto isika. Hitsoaka dia ho aiza? Sa hatory eny amoron-dalana? Mila miala lavitra eto mihitsy isika e! Malaky ramatoa ity fa sao dia tonga eo ihany iny a! Ahorony daholo izay zakan'ny tanantsika rehetra, hamidy havadika vola sitrany ahay. Hangalatra izany? Ka inona no haninao eo e? Eny ary e! Ity misy gony dia aseseo ao daholo, ity koa misy ordi portable. Ity koa e ny telephone. Mbola betsaka azo alaina ato fa alaivo daholo na sotro sy fourchette aza tsy maninona fa raofy any aby e! Otry, toa mangina be ato an-trano ato izany. Fa nankaiza koa dada sy neny? Dada sy neny a! Tena tsy ato mihitsy. Sa lasa mivoaka any? Andraso hoe jerena any amin'ny efitranony. Ah, tena tsy ato mihitsy ka. Ohatray. Andriamanitro, toa madiodio be ato. Tsisy ato intsony ny akanjon'ny zareo. Marina raha tsy lasa nitsoaka ireny. Fa naninona? Ah, mety matahotra an'ilay hoe za handeha ho any amin'ny polisy angamba. Zay izany. Avelao any fa tsy zazakely ireny e. Hijery zavatra vetivety ao amin'ny ordi aloha vao hikarakara. Fody. Fa nankaiza ny ordi-ako tato? Ao koa e! Na ilay telefaonina napetrako teto aza tsy eo intsony. Ndaso hoe hamarinina ny entana. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra izany raolona. Nangalariny tato daholo izay azony nalaina rehetra. Tsy miova mihitsy fa sarotra hiatrana ka. Mamindrà fo aminy Tompo fa tsy fantany izay ataony a. efa nanao ahoana izay ianao? Efa tsapako miha tsara ihany aloha e. Ny lohako aza efa tsy dia marary firy intsony ko. Tsara be izany. Aza adino manaraka tsara ny torohevitr'i dokotera a! Dia hohanina tsara koa ny fanafody. Ie, tena misaotra Santatra. Satriko foana marina hisaotra anao e. Jesoa akia ny isaorantsika. Ny zavatra rehetra ange miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra e. Tena izany mihitsy, raha tsy nifanena taminao izay mianaka, asa hoe nanahoana ny fiainanay. Ka izay ilay teniko tamin-dry hoe miara-miasa hahasoa ny zavatra rehetra raha misy matoky azy tsika. Marina izany. Tena loza ange tale e! Fa ahoana? Nandeha nitsoaka tao anie ilay rafozako dia sady nangalatra tao an-trano tao zareo e! Loza koa izany! Dia inona avy ny lasany? Nentiny daholo izay zakan'ny tanany e! Fa ny tena loza dia ilay ordi portable fiasako iny lasany! Very any daholo ny asako. Tena loza izany! Fa inona ary ny antony nitsoakany e? Ka niteny taminy aho hoe hametraka fitoriana any amin'ny polisy e! Tamin'ilay fahaverezan'ny vadiko izany, dia mety izay angamba ny atahorany? Mety izay marina. Courage e! Misaotra tale a! Tahiry a! Tena mbola hamonjy fivoriana ary se fa sao mba afaka maka midi ianao a! Tsy manina mihitsy ka! Za io koa mantsy efa hody dia any izy dia alaiko e! Hiantso vetivety an'ny any am-pianarana ary aloha fa misaotra indrindra e! Tsisy isaorana re a! Dia ateriko aty izany izy? Aa, za mbola hivory ka sao noana any izy fa tonga dia atero any an-trano e! Ao ihany mantsy ny reniny. Ok ary e! Dia mamerina ny fisaorana e! Zay ary fa lasa e! Sao dia tara mantsy. Aza adino ny miantso ny any am-pianarana fa sao dia tsy omen-zareo ko. Ah, zao ihany aho dia hiantso azy ka. Tokony maka foana tonton fa tena tiako be. Zany, ao fa alaiko foana raha zay no tian-dry e. Merci. Tonga tsika. Ateriko hatrany hatrany mihitsy ve? Oui, amin'izay koa tonton mahita an'i neninay. Eny ary e. Tonga izay neny a. Ho avy ô. Mipetraha tonton a. Ohatran'ny tsy vaovao amiko izany feo izany a. Fa iza koa ary izany miaraka amin'i Mitia ao izany? Ohatran'ny hoe feo an-dehilahy an! Azo hoe jerena? Manao ahoana tompoko? Vatsy! Vatsy! Tena ianao ve io? Fa iza ianao? Vatsy a! Za ihany ity e! Tahiry vadinao. Oadray! Fa ianao ve ramose normal tsara sa ahoana? Vadiko ahoana koa ianao? Vatsy a! Fa maninona ianao e? Aa, tena miala tsiny aminao aho ramose ka! Tsy fantatro ianao. Fa inona mahazo anao e? Sa ve tsy ianao io fa olona mitovy? Tena vatsy tokoa aloha ny anarako e! Fa ianao tsy fantatro ka! Njaka ny vadiko. Njaka? Tsy manaiky an'izao aho. Nomeny inona tany ny vadiko? Za vatsy no tena vadinao a! Fa zany hoe nosiparan'i Njaka tsika. Aa, tena mandana mihitsy aloha ianao mandeha ka! Korontana be ny lohako. Mila miresaka amin'ny santatra aho. Ny tena zava-dehibe aloha ary isaorako an'Andriamanitra dia hitako ihany ianao. Mbola hiverina eo aho. Fa vadin'i Neny ahoana koa iny e? Sa iny ny dadako? Tiako kosa raha izy an! Tonton tsara fanahy be iny. Maharary be ky ny lohako a! Tsy fantatro intsony hoe iza dia vadiko ahoana iny olona iny? Tsy fantatro ka, tsy haiko intsony. Mety hoe mbola marary neny dia izay no tsy nahafantaran'i neny azy. Izany tokoa ve ky? Dia maninona no tsy tany aminy tsika sy ndry no mipetraka ka? Tsy fantatro a! Tokony taty izao ny anontanian'i neny fa mety izy no mahalala an'izany. Andeha hisolako any za aloha dia hanao devoir. Eny kia, za koa no adala. Zazakely io no totofako fanontaniana amin'ny misterin'ny fiainako eto. Aleo hiandry an'i Santatra dia izy ny anontaniana e. Nefa tsy mino aho hoe fantany izany ka. Izy aza mba voafitaky Njaka ny amiko ko. Njaka ihany izao no tena mahavaly an'izao fanontaniana izao. Tompo ô, ampahafantaro ahy re ny tena marina momba ahy fa maizina amiko e. Fa inona ity mampihazakazaka sy mahasempotra? Ory Tahiry a! Dia ho sanatria nisy loza nahazo an'i Mity ve? Soa fa trandrako teto ianao. Efa saika handeha mihitsy izao izaho io. Fa misy inona? Naninona ny zanako? Tsisy naninona nahazo azy ka resaka hafa mihitsy. Mandroso ary aty amin'ny birao e! Misaotra. Mahazoa toerana, mihaino anao aho. Fa maninona ao aminao moa Vatsy e? Fa angaha fantatrao Vatsy? Ka Vatsy ange ilay vadiko e! Maninona? Fa vadinao ahoana? Nga tsy vadin'i Njaka Vatsy? Tsy vadin'i Njaka izany Vatsy fa za no tena vadiny e! Fa notambazan'i Njaka volabe ny ray aman-drenin'i Vatsy mba hahazahoany an'i Vatsy. Nalainy an-keriny mihitsy moa izany raha ny tena marina e! Andray! Hay ve izany ny marina e! Ka hitanao, Vatsy iny nge tena marina very tadidy e! Tsy mahatadidy ny lasany. Hitako eo aho tsy fantany ko, fa nomen'ilay bandy n'inona tany ara ny vadiko e! Tsy ekeko kosa izao an! Mbola eo an-dalam-pitsaboana azy mihitsy aho izao e! Tena mampalahelo mihitsy ny nanaovany ahy Vatsy. Nariany taty Antananarivo izy tamin'ny bevoka amin'i Mity. Dia izy iny lasa mpangataka iny. Fa Mity? Zanako sa zanak'i Njaka? Eo indrindra isika izao. Njaka daholo no mahavaly an'izany fanontaniana izany. Mila tadiavintsika iny bandy iny e. Ndao tsika ho any fa hitako anie ny tranony e. Eh, dia mandra-bohina izany tsika no hiafina aty amin'ity trano rava ity e. Mandra-pilamin'ny toe-draharaha e. Ka ny vola anie rangahy ty efa ho ritra e. Dia inona indray no atao raha ho lany eo ireo? Ka te higadra izany zato izy? Aleoko rangahy ty mitono-tena. Any am-ponja mba misy trano sady mihinana mangahazo tsy vidiana. Mandehana ianao irery no migadra any fa za mbola te hiaina fahafahana. Inona ny fahafahana hitanao amin'izao miafina izao e? Amin'io le entana nangalarina tany mitahiry namidy mora, hita mintsy hoe halatra, zavatra tsy nisasarana. Zaranao aza mba mahazo kely. Andao rangahy ty hiova, andao hibebaka e! Tena tsy tiako marina izao fiainantsika izao e! Tsy moramora anie ny hatsiaka sy ny kaikitry ny moka amin'ny alina e! Ny tahotra moa amin'io efa tsy lazaina tsony. Mangina hoa ianao fa aza kanosa. Leo ahy e, leo be ah. Mangina ka, ao atoriako. Ato ilay trano e. Ndao ary hivoaka e. Toa tsisy olona mihitsy. Ie tokoa. Fa nankaiza ary e? Sao mba efa mailo aza izy tamin'ny nahatongavanareo taty dia lasa nitsoaka? Mety ho izay tokoa ve? Fa tsisy olona mihitsy raha izao fijeriko ny trano ato izao ko. Inona moa izany fa ndao andeha e. Afaka mankany aminao ve aho? Te ho eo anilan'ny vadiko aho. Efa ela izay nitadiavako azy izay le e. Tsy maninona mihitsy izany ka. Ny trano rahateo malalaka e. Andao hitolona am-bavaka mba hiverenan'ny sain'ny vadintsika. Ny zavatra tsy hain'ny olona mantsy hain'Andriamanitra atao. Izany mihitsy re tale a! Fa ny olana izao, tsy mety mino ahy mihitsy izy sady tsy mety miresaka amiko fa ny azy ihany. Normal be kosa ange izany e! Tsy tadidiny ny lasany. Tokony mba miezaka kely mi-comprendre azy ianao. Fa misy zavatra saika resahako aminao izay tokoa Tahiry a! Hoe inona? Araka ny valin'ny fizahana nataon'ny dokotera dia drogue mahery vaika hono no nanindromana azy. Izay hono no mahatonga azy lasa very tadidy. Ahoana? Zay vao mazava amiko ny zavatra rehetra. Tena ilay njakanjaka iny mihitsy ny fototr'izao. Tsy hamelako iny raha hitako fa tsy maintsy gadraiko e! Le ray aman-dreny mihitsy koa no tena mamosavy zanaka e. Zay rehefa entin'ny fitiavam-bola diso tafahoatra e! Tsy fantany angaha ilay tenin'ny soratra masina hoe ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra? Mandroso Tahiry a! Hay mbola ianao ihany e! Fa mbola hanao inona aty ihany ianao e? Calme aloha ndry e! Dia mipetraha. Hay ndry moa fa marary ndry io? Eko. Dia tsy tsaroan-dry koa ny lasan-dry? Fa inona izao ny ifandraisan'izany resaka izany amin'ilay mpisandoka io e? Tsy mpisandoka izany aho Vatsy fa ny marina no lazaiko anao a! Izay rehetra ireo a! Te hanampy an-dry fa tsy sanatria hoe hisoloky an-dry. Mila manaiky izay lazain'ny olona ndry hoe marina. Manampy an-dry izany. Aleo Tahiry no hanazava azy. Hitanao, efa ela Njaka no tia anao, fa za moa no safidianao. Dia natao mariazy tsika. Reto nentiko reto mihitsy ny sary mba ho porofo ka ahafahanao matoky ahy e. Reo, jereo anie, tsy tsika sy ndry ireo. Eny marina. Mino amin'izay izany ndry fa Tahiry no vadin-dry e. Dia maninona ary za no tany amin'i Njaka e, fa tsy tany aminao? Maninona ny hoe izy no vadiko? Notambazany vola be ny ray aman-dreninao mba hanomezany azy anao e! Ary raha ny tena marina, tena nalainy an-keriny mihitsy anie ianao e! Ary za mino a, fa izy no nanindrona drogue an-dry a mba hahatonga an-dry hanadio ny lasan-dry. Andray! Ary Mity? Zanak'iza? Tamin'izaho bevohoka amin'i Mity a, dia hozy Njaka mantsy aho hoe vao 3 volana hono no nivadianay nefa ny kiboko efa 5 volana. Tezitra be mihitsy izy tamin'izay. Mazava be anie izany fa zanak'ialahy Mity e! Izany hafaliako e! Hitako ihany ny vady aman-janako. Misaotra ny Tompo. Aza matahotra ndry fa ho tsabointsika tsara ary tsy maintsy miverina ny fitadidian-dry e! Sao dia mba tokony hody ary tsika hamonjy ny tokantranontsika e! Humm. Aleo aloha ho sitrana tsara aho ka. Mety amiko foana anie izay mety amin-dry e! Fa ianao ange afaka mipetraka aty raha mety aminao e! Misaotra Satatra, misaotra tamin'izay vitanao rehetra e! Jesoa re no isaorantsika nampihaona anareo indray a! Mity a! Ahoana tompoko? Avy ingahy ndry e! Izy no dadan-dry. Marina? Eny akia. Tsy tonton tsara fanahy intsony izany ianao fa dada tena tsara fanahy ko. Tsy vitako tsony rangahy dia reraka teny ho faty aho raha izao no mitohy. Noana! Mba mangina ramatoa ty fa aza mampifendrofendro ohatran'io a! Raha maty anie ianao na vola hividianana kafe sy mofo ho an'ny mpiandry faty aza tsy misy e! Gony angamba ny hamonosana anao. Mangina teo e, alao handeha. Ho aiza? Hitono-tena? Andeha hiverina any amin'ny tahiry aho e, hifona any aho. Mipetraha aza. Ao fa andeha hitady vahaolana any aho e. Tsy maintsy mitondra sakafo aho miverina avy any. Ataoko voky hatrany an-tenda kely mihitsy ianao. Say a! Hendry tsara fa vetivety fotsiny dada. Miala tsiny aminao aho fa za tsy maintsy mandeha. Alao dify eo dia lasa izao. Mifona Tompo, mamindrà fo amiko. Inona re no ataoko e? Na za koa aza anie zany tena efa mangovitry ny hanoanana e! Tsy ataoko eo mason-drova. Sa ve aleo rangahy zay ny atao a! Tsy manan-tsafidy aho. Andraso hijery zay olona mora jaikoana. Le mianahandry eny e! Iny eny, andraso arahako avy ato aoriana ato. Trandraka eo lahy, mpangaro-paosy. Mifona e! Mifona rangahy. Oadray, ravinanto. Vinanton'ny lahy taiza koa? Ay elah ihany! Anah elah androany. Ataovy rangahy izay fanarahana. Za ry leity tsy mifanaraka amin'ny mpamadika, nga tsy tsaroako ireny vavabe an'lah reny? Ifonana rangaha. Zao a, ndao elah manaraka haingana. Dia manao izay asaiko ampanaovina an'lah. Dia milamina tsika. Fa raha tsy izany, hiantsoako fokonolona eto elah ataon'ny fitsaram-bahoaka. Dia avy eo gadraiko. Eny ary e, tsy manina fa ataoko daholo izay asain'lah ataoko na dia hanasa ny tongotr'elah ary. Ary ndao izato izy ary. Aiza ny aty ô? Neny? Tsy mendrika ny antsoinao an'izany anarana izany intsony aho anaka. Mandohalika eto anatrehanao re mifona mivalo, mba raiso aho fa resy e. Ataovy mpiasanao re ary tahiry ô. Tsangana Neny a! Aza mandohalika ohatran'io fa Andriamanitra irery ihany anie no mendrika andohalihan'ny lohalika rehetra e! Tsangana teo! Mamela anao aho. Ao mandroso. Ndry, misaotra anaka. Ary fa izy dada? Tsy hitako izy e. Nga nareo tsy niaraka ka. Ah, niaraka izay fa samy nanana ny lalany dia samy nanana ny safidiny. Tsara aloha rehefa tsapanao ny fahadisoanao e. Dia amin'ny Tompo mibebaka. Miverena aminy fa fahapotehina ohatr'izao anie ny hiafaran'ny fihodinana aminy e. Tena tsapako izany anaka. Ary matokia ianao f'efa olom-baovao aho ankehitriny. Deraina Jesoa. Misy vaovao mahafaly ho lazaiko anao koa anie e. Hoe ahoana anaka? Efa hitako ange vatsy ry Neny e. Marina ve? Aiza izy? Ho eto any fa te hahita ny zanako e. Ka mbola misy olana kely izy e. Asa izay nataon'ilay njaka iny azy fa very tadidy tanteraka izy na za aza mantsy tsy fantany akory. Ahoana? Zany e! Fa ahoana aloha ny tena fandehany e? Fampatoriana fotsiny anie no omenay azy e! Dia nibatain'i Njaka izy avy eo. Hay izany nony tonga tany dia nampiharany ny teti-dratsiny. Samy mivavaka isika mba hiverenan'ny fitadidiana e! Fa aiza no misy azy amin'izao e? Any amin'ilay tale anay zareo no mipetraka ka. Zareo? Zareo iza? Efa niteraka vavy kely ange izy e! Zany dia zanak'iza? Mino aho fa zanako. Sady rehefa tena dinihana ilay zaza dia tena mitovy be amiko mihitsy. Ndry misaotra ny Tompo fa dia hita azy foana na tadidiny na tsy tadidiny re e! Ao ary fa ho entiko any ianao rahampitso e! Misaotra anaka. Tadidin'ny latsara izay? Eh, dia tena hoe ajedaka mihitsy ve? Angaha tsisy fomba hafa? Fomba hafa ahoana ry Letia? Eh, toranina ohatra ko. Voadariko ela fa za zay dia efa mba miteny a. Lasa elah. Iny ny telephone dia mifampiantso tsika. Voain'lah rehefa sasak'alina. Atao fotsiny izay hatafiditra an'lah ao. Eka pata. Tandremo mivady amiko fa hain'lah ihany ny tohiny a. Tsika tsy mpamadika palitao zany. Izay izany. Ahoana izay? Manahoana madama sa mademoiselle? Fa iza no tadiavinao? Saika hitady asa tompoko na karama vary masaka aza tsa maninona e. Zay zany e, raisiko ianao fa mampalahelo loatra. Ah, mikarakara zaridaina no asanao ato an. Misaotra tompoko mademoiselle ô. Noana be hoa dada e. Efa hatry ny alina no tsy nisakafo, mba omeo sakafo kely e. Eny ary e. Ah, manaraha anah aty ary. Manahoana ô? Manahoana ndry? Vatsy a! Hitondra sakafo ankizy fa noana be hono a! Vatsy? Manahoana ianao? Vaky, zanako re olona. Oadray! Fa zanakao ahoana koa e? Dada ihany ty e. Tena tsy fantatra ianao ka. Tsy manaiky an'izao aho madama. Nomenao vao manadino mihitsy ny zanako. Za rainy aza tsy tadidiny. Maharary anie izy io ramose e! Izay no tsy adiadiavana anao. Dia maninona no ato aminao izy izany ka? Humm, tantara lava be izany fa io aloha hoano ny sakafonao raha noana e. Noana mihitsy aho moa izao ko. Nga tsy mivavaka? Ahay tokoa moa. Mandroso sady misy vaovao. Nahatadidy vatsy? Zany ka. Izy aloha ny rova e, maman'i Vatsy. Humm, faly mahafantatra tompoko. Torak'izany koa. Raha rova. Jery. Manao inona ato ianao? Ary ianao? Inona moa izany fa tafiaraka sy tafaombona ny fianakavian'i Vatsy e! Ny fiverenan'ny fitadidiana sisa no iandrasantsika. Misaotra ny Tompo. Dia ahoana re izany no atao e? Efa hisasaky tsy ny alina. Efa ho avy eo izay Njaka hanatanteraka an'izany valifatiny izany. Dia ho vitako ve ny hamadika ny fianakaviako? Tsy kosa ka, ny taloha aza nanenenana. Soa aza fa hitako ihany vatsy. Io fa saro-pisainana. Efa ao ivelany ao izany lery. Dia ahoana? Izay lalany any rangahy lalany fa aleo raisina. Allô? Voay ry Lydia. Za tsy hamoa. Audrey, mitady vady angaha le bandy ty? Tsy ahoako fa za tsy mpamono olona ohatran'lah e. Raha za ialahy miala tao fa polisy zao no antsoiko. Ho hitan'lah tsara izany, tsy maintsy matiko ialahy. Hiantso polisy aho zao, ndana mody matory e. Bonne nuit. Reny fa lasa. Ndraso hoe. Vatsy vatsy ve ity miditra ao anaty tomobile miaraka aminy ity? Fa ahoana koa ary izany e? Ndraso fa arahako. Rehefa mahazo mangingina dia tonga dia itsovalanako rangahy. Ahoana ny fihetseham-pon-dry fa tafangona ihany ny fianakavian-dry? Eny e, faly sahirana ihany aloha e. Le zaiko mihitsy anie no tena mbola olako e. Ny zava-dehibe aloha, efa manomboka mivaly tsikelikely ny fanontanian-dry hoe iza. Zay aloha e, isaorana ny Tompo. Santatra! Tandremo! Andriamanitra ô! Fa tobilin'iza ity mitsivalana ity? Njaka! Tena njaka marina io! Mivoaha moramora raha tsy te ho faty ah! Sa aparitako amin'ity ny lohanareo ry vavy? Mifona Njaka a! Mifona e! Hay ve itony mbola tany ihany e? Tsy matahotra an'Andriamanitra raha azy ianao. Za zany mihitsy ka! Ary mivoaha malaky ary! Fa inona no tadiavinao e? Hamarana ny tantaranareo e! Lasa mandohalika etsy e! Mifona re a! Avelao izay. Tsisy miala eo a! Hum! Ka tsisy hanaiky ho fatinao izany koa eo e! Izany ary! Oay lety! Toa miseho mafy! Vatsa! Alaivo io basy io! Oay! Izany ary e! Ah! Vanona! Tena kapohany tamin'ny tapa-biriky ny lohan'i Vatsy! Vatsy a! Ka ahoana? Anao zao? Za tsy matahotra anao e! Miala! Hoany ity! Tena azony le basy! Zany ary e! Maty aho tongotra! Maty aho! Zaranao aza mba tongotrao voatifitra teo fa tsy ny fonao! Ny fona santatra! Allô? Allô? Polisy! Fa inona ny zava-nitranga tany e? Reny efa lazaiko anao reny e! Manao ahoana vatsy ao? Efa tsy maninona izy e! Reninareo no miandry azy ao ko no. Tena saika ratsy iny a! Soa fa teo Jesoa nomba sy niaro. Za rankizy tapaka ny hevitro fa hanolo-tena ho an'ny Tompo ah. Marina ve ry dada? Tena tapaka ny hevitro e. Deraina Jesoa. Nanahoana izy tato ramatoa? Eo e, io iarahantsika mahita eo. Efa tsisy atahorana hono ny aminy hozy ny dokotera ka. Izany hoe miandry ny fifohazany fotsiny tsika. Fa efa saika ratsy iny a! Soa fa teo ny fiarovan'ny Tompo anareo ry vavy. Tokony tsy ny tongony fkoa anie no tofirinao fa ny tampon-dohany mihitsy e! Amin'izay maty tany. Tsy mendrika ny ho an'iny intsony ny ho velona. Andriamanitra no tompon'ny aina dada vatsy a! Tsy anjarantsika ny manala ny ain'olona. Mbola manan-jo hiova izy ary hibebaka. Zao zao zanako kely efa tsy normal io ny lohany indray dia mbola ny ampiko no inona. Io reto fa miratra io. Vadiko. Tahiry. Oay! Misaotra ny Tompo. Tadidin-dry ve za? Vadiko ange ianao e. Aleloia! Misaotra Jesoa. Ary zay. Dada sy Neny. Aiza ny zanako santatra? Za koa ve fantatry ndry? Eny hoa. Zay vao tena niverina ny fitadidiako. Tadidiko ny lasako. Fantatro amin'izay hoe iza aho. Mendrika fety kosa izao a! Ary Njaka, aiza izy? Gadra akia, mibaby ny vokatry ny nataony. Ary le zanako e! Any an-trano e! Ndry faly ery izaho a! Maka aina tsara aloha a! Tonga soa ato an-tokantranontsika indray nareo mianaka. Misaotra Tahiry a! Mahagaga loatra ny fitondran'ny Tompo e! Tsy nieritreretiko hoe mbola ho tafakambana ohatr'izao ihany ny ankohonantsika. Sambatra be za manana papa sy maman. Eny akia zanako a! Mitsodrano anareo zay rankizy a! Ary aza matahotra nareo fa hijoro ho tena ray aman-dreny zay manomboka izao e! Zany mintsy, efa nitefen'ny Tompo zay, tsisy tsony reny taloha reny. Misaotra dada sy neny a! Ho amboarinay ny tranonareo dia ho soloina koa ny entana rehetra e! Misaotra rankizy a! Misaotra ny Tompo aho fa avy aminy ny zavatra rehetra. Avelany hiara-hiasa na dia teo aza ny sedra sy ny fitsapana. Efa fantatry Neny amin'izay izany hoe izy Neny? Eny akia! Misaotra ny Tompo! Fantatrao ve hoe iza ianao eo anatrehan'ny Tompo? Hainao moa hoe ahoana ny tombam-bidinao? Ianao io ange ilay tena tiany e, malalany, sarobidy eo anatrehany. Ny sarobidy taminy anie no nafony ho anao e, mba ho famonjena anao dia ny ainy mihitsy. Tena tia anao ny Tompo e. Raha tonga ary ny tafio-drivotra dia raketo ao am-ponao izany mba ho hery ho entinao miady hoe ahoana moa no tombam-bidiko eo anatrehan'Andriamanitra. Toy ny anakandriamasony aho, ka izay mikasika ahy dia mikasika ny anakandriamasony. Ndao ary tsy hiroroa saina e, na koa ho kivy sy ho reraka manoloana ny ady. Na be aza ny tsy tia dia tadidio fa Jesoa tena tia be anao mihitsy ary mihevitra izay hahasoa anao mandrakariva Izy. Saino hatrany ary hoe Izy ianao eo anatrehany e! Ianao mantsy ilay malalany indrindra. Dia aza ny fijerin'ny hafa ary no amaritanao ny fiainanao fa ny fijerin'ny Tompo anao manokana e! Iza? Dia miteny ny Antanirintsoa.